Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout ce qui refuse en nous de t'aimer. Du sang de ton agneau, déverse en nous le flot des abondantes eaux de ton pardon. Viens inonder nos vies, restaure-nous, guéris ton Église. Reçois de nous, Seigneur, le chant de notre cœur, du lieu où tu demeures, réponds-nous. À plus d'amour encore, plus puissant et plus fort, viens sanctifier ton corps par le Du sang de ton agneau, déverse en nous le flot des abondantes eaux de ton pardon. Viens inonder nos vies, restaure-nous, guéris notre monde. Du sang de ton agneau, déverse en nous le flot des abondantes eaux de ton pardon. Viens inonder nos vies, restaure-nous, guéris ton Église. Du sang de ton agneau, déverse en nous le flot des abondantes eaux de ton pardon. Viens inonder nos vies, restaure-nous, guéris notre monde. Seigneur, Aleloia, aleloia, aleloia. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, dera ho Azy, saotra ho Azy. Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy aho amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, anio alakamisy faha-20 ny volana febroary 2025. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny hira teo raha ohatra ka hainao na ohatra ka henonao dia manambara ny amin'ny ran'i Jesosy, ran'ilay Zanak'ondry. Ry havana, tsy maintsy sasan'ny ran'i Jesosy isika, izay isika vao afaka hiditra ny lanitra. Tsy maintsy madidio tanteraka isika, izay isika vao tafiditra ny lanitra. Masina anaty sy ivelany. Ary i Jesosy irery ihany no lalana, Izy irery ihany no ahafahantsika miakatra any an-danitra, no ahafahantsika miditra any an-danitra. Jesosy irery ihany. Ry havana, ny ran'ilay Zanak'ondry tsisy kilema, Izy ilay atao hoe Zanak'ondry tsisy kilema. Izy irery ihany no tsisy petipetina no afaka manadio antsika amin'ny tsy fahamarinantsika rehetra. Isaorantsika ny Tompo satria mbola afaka isika mivavaka toy izao an, isaky ny alakamisy alina izany an, satria mbola omen'ny Tompo fotoana isika. Tsy hay ny fiovan'ny andro sy ny volana, ny Tompo no mahalala, fa aoka ho fantantsika tsirairay avy tompoko an, fa ho hisy farany avokoa ny zavatra rehetra. Ho avy ny fotoana mety hijanonan'izao Fotoam-bavaka alakamisy alina izao. Jesosy no mahalala, tsika tsy mahafantatra. Satria. Fantatsika tsara fa ny fiainana dia mandeha mafy dia mafy, mihazakazaka ny andro sy ny herinandro ary koa ny volana ary ny taona. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny fotoana toy izao dia ahafahantsika tena hoe manatona ny Tompo. Enao no mahita ny place misy anao ao amin'ny toerana misy anao. Tsy haiko na ao an-tokantranonao ianao, tsy haiko na any am-piasana ianao, tsy haiko na anaty fiara ianao, Tsy haiko n'aiza ny toerana misy anao, fa enga anie tena miomana tsara ianao hihaona amin'ny Tompo. Izy no afaka antontsika, Izy irery ihany no afaka ho hitantsika rehefa tena mitady Azy isika. Za tsy mahita anao, fa Jesosy no mahita anao any amin'ny toerana misy anao ary mahita ahy aty amin'ny toerana misy ahy. Ry havana, itsika dia hivavaka aloha hiantso ny Fanahin'ny Tompo. Satria ny Fanahy Masina no afaka mitarika antsika amin'ny vavaka rehetra izany. Eo ihany koa izany ny amin'ny Tenin'Andriamanitra. Satria tompoko a, mila izany isika tena hoe mahatsapa tsara mihitsy hoe mandeha araka ny Fanahy. Eny tompoko, za teo aloha rehefa mivavaka dia indraindray dia tsy nahafantatra tsara hoe mila mandeha araka ny Fanan'Andriamanitra. Tsy nahafantatra an'izany teo aloha fa lasa fahazarana izany hatramin'ny fahazazana dia teo tamin'ny mbola nivavaka tany amin'ny toeran-kafa ny fiangonana sy ohatr'izany dia tena hoe lasa fahazarana izany hoe manao an'izao dia ataoko izao. Dia manaraka olona indraindray. Fa ny Tompo izany dia miantso antsika tsirairay avy tena hivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana satria Andriamanitra dia fanahy. Ary mahatonga ny hoe tsika vavaka amin'ny fanahy dia le fanahintsika ao anatintsika zany no anantonantsika an'Andriamanitra Ray. Zay zany an vao mihaino antsika zany ny Ray. Tena vavaka tena hoe mila madidio mihitsy zany an, ary tsy mila hoe vavaka vakiana tompoko. Tsy hoe akory hoe hanoratra dia iny an no atao zany satria lasa Ohatrany amin'ny nofinao indray no mandeha raha ohatra ka hoe mivavaka amin'ny soratra soratana ianao. Fa araka ny fanahy mihitsy izany no vavaka ataontsika rehefa manantona an'Andriamanitra. Eto rehefa miditra eto aho ny alakamisy an, na koa moa izany ny asabata, rehefa mivavaka en direct izany izahay sy zoky Eric izany ny asabata, dia tsy manomana teny mihitsy indraindray alohan'ny fotoana. Fa rehefa ohatra alohan'ny hanomboka mihitsy ny fotoana no manome teny izany ny Fanahy Masina. Izany hoe alohan'ny hiditra mihitsy izany amin'ny fotoam-bavaka toy izao. Izay no ataon'ny Tompo matetika amin'ny fitarihany izany ahy izany. Ny Tompo izany, izay izany no fiasany amiko hatramin'ny tena hoe nifohazako amin'ny ara-panahy, sa tena hoe mifoha ara-panahy. Hovakiantsika aloha ilay ao amin'ny Jaona alohantsika hivavaka izany an. Andehanantsika tsara amin'ny ara-panahy izany tsika hivavaka eto. Jaona toko faha-4, hovakiantsika io. Jaona toko faha-4, andininy faha 23 ka hatramin'ny faha 24. Io izany no vakintsika aloha alohantsika hivavaka hiantso ny Tompo dia hiantso koa ny Fanahy Masina hanatrika antsika eto. Hoy ny tenin'ny Tompo hovakiko amin'ny anarany. Jaona toko faha-4 andininy faha 23 ka hatramin'ny faha 24. Fa avy ny fotoana sady tonga ankehitriny, raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ny Ray amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana, satria ny Ray koa mitady ny mpivavaka aminy ho tahaka izany. Andriamanitra dia Fanahy, ary izay mivavaka aminy Ary izay mivavaka Aminy dia tsy maintsy mivavaka amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana. Amen. Hitanareo izany? Tena manambara mihitsy izany an, fa efa tonga izany ilay fotoana ankehitriny. Ilay fotoana tena hoe hivavahantsika amin'ny Fanahy. Amin'ny Fanahy fa tsy akory hoe amin'ny nofo izany. Ka hivavaka isika hangataka ny Tompo hanatrika antsika eto araka ny fanazany ary hangataka ihany koa ny Fanahy Masina hampibebaka antsika, hampibebaka antsika hazahoantsika manatona eo anatrehan'ny Ray. Hivavaka isika tompoko hisaotra an'Andriamanitra, hidera Azy. Hankalaza Azy, hanome voninahitra Azy ary hiantso ny Fanahy Masina hiasa amintsika tsirairay avy. Vavaka isika Tompoko. Jesosy Tompo ô misaotra Anao izay Jesosy midera mankalaza Anao manaja Anao Tompo ô satria Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Misaotra ny amin'izao fotoana izao Jesosy a satria mbola nomenao tombon'andro izay ahavelomana Jesosy. Mbola afaka miantso ny anaranao. Mbola afaka Jesosy ô miresaka aminao Jesosy a Amin'ny alalan izao video izao Jesosy zay tsirairay avy mihaona Tompo ô, n'aiza n'aiza misy anay Jesosy ka miresaka aminao Jesosy ô, mivavaka Jesosy ô, mangataka Tompo ny fanatrehanao, ary koa Tompo mibebaka Tompo mba ho tonga eo anatrehanao Jesosy ny fanahinay Jesosy satria mandalo izay ty ambonin'ny tany. Ka mangataka aminao Jesosy atreho izay tsirairay avy, ok Ianao Tompo hamindra fo aminay tsirairay avy, Ary aoka ny Fanahy Masinao no hiasa aminay tsirairay avy, hampibebaka anay ary indrindra hitarika izao fotoana izao, ka ny kotaba rehetra izay mitady hampierikerika anay, ny asa matin'i Satana izay mitady hanafika anay, dia didiana amin'ny anaranao Vazaretsa Jesosy Malala ary dorana amin'ny ranao izany, miala izany Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana eto fa miala aminay nareo ary miala ihany koa eto amin'ny en direct dia potehako amin'ny ran'i Jesosy ny asa matin'i satana, afatotra amin'ny ran'i Jesosy dia atsipiko any an-davaky ny helo. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana ny asa matin'i satana izay manafinafika eto, tsy ambinina nareo f'efa resy fa dorako amin'ny ran'i Jesosy avy Nazareta, dorako amin'ny ran'i Jesosy avy Nazareta an-davaky ny helo ny place-nareo ry satana, an-davaky ny helo ny place-nareo ry losifera efa resy fa potehina amin'ny ran'i Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana ny anareo. Ny asa matin'i Satana rehetra, ny tetika ratsy rehetra dia dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy avy Nazareta dia atsipiny an-davaky ny helo. Ka aoka Ianao Tompo no hisandratra eto. Aoka Tompo ny ranao Tompo no handrakotra izao telefaonina izao. Aoka ny ranao handrakotra anay tsirairay avy izay tena mitady Anao Jesosy malala ô. Ka miasà mahery aminay Tompo ô. Aoka Ianao hampibebaka anay. Aoka Ianao hiditra an-tsehatra Jesosy amin'ny fiainanay tsirairay avy. Ianao Tompo no vahaolana amin'ny fiainanay tsirairay avy ka mamindrà fo aminay Jesosy o! Tariho izao fotoana izao mba ho voninahitranao irery ihany Jesosy Malala satria Ianao ilay Masina, Ianao ilay Andriamanitra tsara indrindra ary tsisy toa Anao. Ka aoka Ianao Fanahy Masina hiasa aminay, aoka Ianao hiditra an-tsehatra, aoka Ianao hitarika ny fotoana, aoka Ianao Fanahy Masina hampibebaka anay ka hihaona aminao indray izay Jesosy malala o satria izany no fifalianay, izany irery ihany no fiainana mahasambatra anay Tompo satria any an-danitra Tompo no tianay hodiana mandrakizay ka ny voninahitra dia ho anao Jesosy o, ok ianao hamanga zanakao tsirairay avy izay ho tonga eto anio Jesosy o, vangio izy ireo amboary Tompo ny tsirairay avy, misaotra Jesosy o, Aleloia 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 Amen. Misaotra ny Tompo isika ny amin'ny fitiavany sy ny famindram-pony satria Jesosy dia miasa mandrakariva amintsika. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo ny teny izany izay nomen'ny Fanahy Masina teo izany ny amin'ny hibebahantsika dia ao amin'ny bokin'i Matio. Matio toko faha-23. Matio toko faha-23 dia andininy faha-37 ka hatramin'ny faha-39 izany no hovakintsika. Matio toko faha-23, andininy faha-37 ka hatramin'ny faha-39. Io izany ny tenin'Andriamanitra izany horaisintsika izany anio izany. Manambara izany io tenin'Andriamanitra io ny amin'ny hoe ny fitarainan'i Jesosy ny amin'i Jerosalema. Izay izany no titre ato amin'ny baiboliko. Tsy haiko ny any amin'ny anao an, fa izay izany no titre ato amin'ny baiboliko izany. Dia hovakiantsika izany ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Hoy ny teny Tompo vakiko amin'ny anarany. Ry Jerosalema, ry Jerosalema, izay mamono ny mpaminany sy mitora-bato izay iraina ho ao aminy. Impiry aho no ta hanangona ny zanakao Tahaka ny fanomban'ny akoho an, fanomban'ny akoho ny zanany ao ambanin'ny elany, fa tsy mety ianareo. Indro ho lao ny tranonareo, fa lazaiko aminareo hatramin'izao, dia tsy hahita Ahy intsony ianareo, mandra-pilazanareo hoe, Isaorana anie izay avy amin'ny anaran'ny Tompo. Amen. Io izany no tena Andriamanitra nomen'ny Tompo antsika anio. Eto dia i Jesosy. no niteny an'io teny io. Nalahelo mihitsy ny Tompo tamin'izy niteny an'io teny io satria tena te hanavotra mafy dia mafy izany ny ao Jerosalema. Ry havana, ambara eto hoe Jerosalema, fa ny teny dia tonga amintsika anio. Tonga amintsika anio ny teny, izany hoe ianao izany ary izaho koa no tian'ny Tompo ambara. Inona no problème misy amin'ny fiainanao? Inona ny olana, zavatra tsy mety voavaha amin'ny fiainanao? Inona no zavatra mampalahelo anao? Ry havana, ny Tompo izany dia miteny amintsika izany anio, hibebaka isika rehefa avy eo. Ny Tompo dia miteny amintsika izany Tompo anio an, averiko kely andininy faha-37 hoe, Ry Jerosalema, ataovy ohatran'ny hoe ny anaranao izany no tononinao rehefa mamaky ny Baiboly izany ianao an. Ry Jerosalema, ry Jerosalema, izay mamono ny mpaminany sy mitora-bato izay irahina ho ao aminy. Hatreo aloha. Io izany io tenin'ny Tompo io an, dia manambara ny amin'ny fandavan'ny olona ny tenin'Andriamanitra izany. Fandavan'ny olona ny antson'i Jesosy satria Jesosy Izy, Izy an, no ambara eto. Maro ihany ireo mpaminany tonga alohan'i Jesosy efa nanambara ny amin'ny fiavian'i Jesosy. Dia eto i Jesosy mihitsy izany no miteny, Izy mihitsy no miteny izany, izany hoe miampita amintsika izany ny teny. Ny Tompo mihitsy no miteny hoe, Ry Jerosalema, ry Jerosalema, izay mamono ny mpaminany sy mitora-bato izay irahina ho ao aminy. Ry havana, tena hoe mamono mihitsy izany ary mitora-bato izany ny mpaminany sy ny irahin'ny Tompo ao aminy izany. Ry havana, rehefa ohatra misy olona tena hoe mamono na hoe mitora-bato izany mpanompon'Andriamanitra, tena hoe mpanompon'Andriamanitra, tena hoe manompo an'ny Tompo mihitsy izany ambarako eto an, fa tsy hoe akory hoe izay olona manonona hoe mpanompon'Andriamanitra daholo nefa misy tsy tena mpanompon'ny Tompo. Dia izay olona izany mamono an'ireny na mitora-bato izany ny mpaminanin'Andriamanitra dia Andriamanitra izany dia tena hoe tsy ho faly satria ho hitanareo ny tenin'Andriamanitra rehefa eo ambanimbany eo. Miteny mihitsy izany ny Tompo hoe, hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Ry Jerosalema, ry Jerosalema, izay mamono mpaminany sy mitora-bato izay iraina ho ao aminy. Irain'ny Tompo, Izy Tompo Andriamanitra mihitsy no maniraka izany ny mpaminany tonga hanambara, hampitandrina izany ny olona ny amin'ny zavatra ho hisy izany, amin'ny zavatra tokony hitandremana izany. Nefany izany dia torahan'olona vato izany ary koa vonoiny izany ny mpaminanin'Andriamanitra izany. Dia hoy ny Tompo, Impiry Aho no ta hanangona ny zanakao, tahaka ny fanomban'ny akoho ny zanany ao ambany elany. Nefa, azafady, ambany elany, fa tsy nety ianareo. Amen. Eto izany ny Tompo dia mampahafantatra antsika fa efa impiry izany, impiry an, impiry izany ny Tompo no tena efa te hanangona izany zanaka antsika izany, isika koa ao anatin'io satria tanànan'i Jerosalema no ambara eto fa tena hosiko hoe raisintsika amintsika izany satria tsika tsinona no ahatongavan'ny tenin'Andriamanitra. Ny Tompo Andriamanitra izany te hanangona antsika ho eo ambanin'ny tanany, ho eo ambanin'ny tanany, ho arovany izany, ho arovany tahaka ny fiarovan'ny akoho izany ny zanak'akoho ao ambanin'ny elatrany. Amen. Ry havana, fitiavana lehibe anie izany, fitiavana lehibe ny tian'ny Tompo mba ho ataony amintsika. Fa isika olombelona mihitsy no mafy fo. Isika olombelona mihitsy no tsy mety mankatò an'Andriamanitra. Dia ny Tompo malahelo ny amin'ny zavatra misy. Satria rehefa efa mandà isika, ny Tompo tsy manery antsika olombelona mihitsy Jesosy. Tsy mba tsy mba manery antsika zanak'olombelona mihitsy ny Tompo. Ny fanirian'ny Tompo dia ho ao ambanin'ny tanany isika. Fiarovana mahery izany. Fiarovana tsara indrindra izany. Raha mahita isika ny reny akoho dia Ilay zanak'akoho kely be dia be ireny ao ambany elatry ny reniny dia fantatsika tsara fa tsy afakitsika na hanatona ary ilay reny akoho fa masiaka izy. Zavatra hitako mihitsy zany tany amin'ny toby. Nisy reny akoho tao an, dia nanatody zany an, dia nony efa foy zany ilay atody, natao tanaty sobika, dia rehefa foy zany ilay atody an, efa ilay fotoana zany an, tamin'ilay reny akoho zany namana an'le atody tao, dia nony foy le nony foy le atody dia mampagaga mahita an'ireo akoho kely be dia be zany. Ary eto zany an, amin'le tenin'Andriamanitra eto le hoe ny Tompo nanambara hoe tahaka ny fanomban'ny akoho ny zanany ao ambany elany. Dia tena hoe hita mihitsy zany le reny akoho amin'izy maharitra mipetraka miforitra ao anatin'ilay toerana izany misy an'ilay atody saromany ny elany izany. Izay ny tian'ny Tompo ho ataony amintsika, nefa ny isika mivoaka tsy manaiky ho arovan'i Jesosy. Tsy manaiky tsika ho arovan'i Jesosy. Hoy aho teo hoe tena sarotiny mihitsy. Hoy aho teo hoe ny amin'ilay reny akoho tena hoe miaro an'ilay zanany izy izany, dia zavatra miseho tena hoe sarotiny izy izany raha vao ohatra ka hoe manatona anazy, tena hoe masiaka izany ilay akoho. Ny Tompo amin'ny fitiavany antsika, tiany isika hatoky Azy, dia ho arovany eo ambanin'ny tana-maheriny. Ambanin'ny tana-maheriny. Nefa izany dia ambaran'ny Tenin'Andriamanitra eto fa aleontsika olombelona mamono ny mpaminany sy mitora-bato izay rainy. Izany hoe tsy mihaino ny tenin'ny Tompo izany. Fa vao misy izany tena hoe mandà ary manakifoka mihitsy izany, mizingizina mihitsy izany, tsy mankatò ny tenin'ny Tompo. Nefa ny Tompo te hanavotra antsika mba ho tafiditra any an-danitra isika. Andininy faha-38. Indro lao ny tranonareo. Hatreo aloha, zava-doza be izany. Indro ho lao ny tranonareo. Ry havana, zava-doza ny hanjo antsika rehefa tsy mankatò an'Andriamanitra isika. Eto izany dia miteny izany Tompony amin'ny ao Jerosalema hoe, Ho lao ny tranonareo, indro ho lao ny tranonareo. Ny trano lao dia tsisy olona intsony. Tsisy olona intsony. Isika izany raha ohatra tsy mankatò an'i Tompo dia ho lao koa izany ny fiainantsika. Tsy ho tafavoaka isika. Tsy ho tafavoaka isika na inona na inona ataontsika. Satria raha vao tsisy, satria raha vao tsisy fiarovan'i Jesosy dia vita hatreo ny momba antsika tompoko. Tena vita hatreo. Tsika tsy afaka hiezaka amin'ny herin'ny tenantsika irery hanavotra ny fanahintsika. Very isika raha ohatra tsy manaiky ny fitantanan'ny Tompo. Eto ny Tompo dia miteny hoe indro ho lao ny tranonareo. Andininy faha-39. Fa lazaiko aminareo, hatramin'izao dia tsy hahita Ahy intsony ianareo. Hitanareo izany hatreo aloha. Eto izany Jesosy dia miteny. Niteny Izy izany amin'ireo ao Jerosalema izany, ny amin'i Jerosalema hoe, Hatramin'izao dia tsy hahita intsony ianareo, mandra-pilazanareo hoe, Isaorana anie, isaorana anie izay avy amin'ny anaran'ny Tompo. Amen. Ry havana, eto dia manambara izany ny Tompo fa Tsy hahita an'i Tompo intsony izany isika satria tonga amintsika ny teny, raha ohatra isika ka tsy mankatoa Azy. Ambara mazava tsara mihitsy ny teny hoe hatramin'izao dia tsy hahita intsony ianareo mandra-pilazanareo hoe, mandra-pilazantsika izany hoe isaorana anie izay avy amin'ny anaran'i Tompo. Amen. Ry havana, mila isika manatona an'Andriamanitra tanteraka. Mila isika tena hoe mankatoa ny Tompo, fa raha tsy izany ny Tompo dia miala, Izy mihitsy miala, miala Izy. Tsy ho voatanantsika ny Tompo rehefa tsy mankatoa an'Andriamanitra tsara isika. Tsy voatanantsika Izy. Fa ela tanteraka amin'ny fiainantsika. Dia vita hatreo ny amintsika. Ao amin'ny Isaia, ao amin'ny Isaia zavatra anjoantsika izany dia izao an. Isaia toko faha-59, vakintsika ny andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa. Hoy ny tenin'ny Tompo vakiko amin'ny anarany, Indro ny tanan'ny Tompo tsy fohy fa mahavonjy, ary ny sofiny tsy lalondalovana fa mahare. Fa ny helokareo no mampisaraka anareo amin' Andriamanitrareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka tsy mihaino Izy. Amen. Hitanareo izany? Eto izany dia misy ifandraisany amin'ny teny izay novakintsika teo. Ny Tompo niteny tary amin'i Matio hoe tsy hahita intsony ianareo. Ahoana isika no tsy hahita ny tombontsoa satria eto amin'ny bokin'i Isaia Io izany zavatra hanjo antsika. Miala amintsika ny Tompo satria noho ny helokantsika, eo amin'ny andininy faharoa amin'ny toko faha-59, noho ny fahot-, azafady, noho ny helokantsika no mampisaraka izany antsika amin'Andriamanitra antsika. Noho ny helokantsika. Izay ilay Tompo mandeha miala antsika. Noho ny heloka antsika zanak'olombelona. Ary noho ny fahotantsika izany no mampiafina ny tavany amintsika ka tsy mihaino antsika Izy. Tsy mihaino antsika Izy. Aza mieritreritra mihitsy hoe hanota aho dia mbola hihaino anah Andriamanitra. Ry havana tsy azontsika vazivaziana Andriamanitra. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Mazava tsara mihitsy io tenin'Andriamanitra io. Ny teny rehetra voambara anaty Baiboly dia mazava tsara, tsisy anampiana, tsisy analana. Rehefa miaina anatin'ny fahotantsika isika dia miafina amintsika ny tavan'Andriamanitra, ary tsy mihaino antsika Izy. Tsy mihaino antsika Izy. Eo amin'ny andininy voalohany dia manambara hoe indro ny tanan'ny Tompo tsy fohy fa mahavonjy. Mahavonjy anie ny tanan'ny Tompo e! Mijanoko hatreo aloha, mahavonjy ny tanan'ny Tompo. Mahavonjy antsika Izy. Ary hoy koa ny tenin'Andriamanitra hoe ary ny sofiny tsy lalondalovana fa mahare. Ny sofin'Andriamanitra dia mahare antsika Izy rehefa tena miverina Aminy tanteraka isika. Rehefa tena miverina Aminy tanteraka isika. Fa rehefa manota isika, rehefa tsy mety misaraka amin'ny heloka antsika isika sy ny otantsika isika, dia ny Tompo tsy afaka handray antsika mihitsy. Tsy afaka handray antsika ary tsy afaka hiaro antsika tahaka ny teniny teo amin'ny boky Matio teo hoe tsy afaka hiaro antsika Izy tahaka ny ohatran'ny reny akoho miaro ny zanany, arovany ny zanany ao ambanin'ny elatrany. Tsy afaka hanao izany ny Tompo. Tsy afaka hiaro antsika ny Tompo ao ambanin'ny tanany rehefa tsy mankatoa Azy isika. Ry havana tia antsika Jesosy, mamy isika. Hiomana isika hibebaka. Hiomana isika handohalika eo anatrehan'Andriamanitra. Aoka isika hahatsapa tsara fa ho avy ny Tompo. Ho avy ny Tompo haka antsika. Ka raha haka antsika ny Tompo, vonona va ianao? Vonona va ianao hanatona an'Andriamanitra? Tokony isika tena hoe vonona hihaona amin'Andriamanitra. Tokony isika tena hoe hanaiky ny sitrapon'Andriamanitra. Satria Andriamanitra dia masina sy mahery Izy, ary tiany isika tena hoe hankatoa Azy, hanara-dia Azy, hiala amin'ny ratsy rehetra. Hiala amin'ny ratsy rehetra, ary indrindra hanaiky ho arovany eo ambanin'ny tana-maheriny, satria Izy irery ihany no Andriamanitra masina indrindra. Ry havana, aoka hiomana ianao handohalika hivavaka. Hivavaka, hibebaka, hitondra ny momba ny tenanao eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy afaka isika ho tafiditra ny lanitra raha ohatra ka tsy manaiky ho amboarin'i Jesosy. Tsy afaka isika tompoko. Ny Tompo no Mpamonjy. Izy irery ihany no lalana ahafahantsika miditra any an-danitra. Izy irery ihany no ahafahantsika tafiditra amin'ny varavaran'ny lanitra. Ka raha vonona ianao, raha vonona ianao ho any an-danitra, dia fotoanany izao hanamboaranao indray, hanavaozanao indray ilay lalanao teo aloha, ny lalako teo aloha, mba tena ho an'ny Tompo isika. ary mba tsy hanala baraka an'Andriamanitra fa tena Izy tokoa anie no hitantana antsika amin'ny lalana amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Andohalika isika tompoko, hiantso ny Tompo Andriamanitra antsika. Ataovy ny fibebahanao henoin'ny Tompo anao. Tsy afaka hitondra ny fahotanao aho, fa ianao irery ihany no afaka mitondra ny momba anao anatrehan'i Jesosy. Ho eto amin'ny Tompo ny momba anao, ho eto eo amin'ny Tompo ny fiainanao. Izaho, izaho tsy mahalala ny momba anao. Ny Tompo irery no mahalala ny momba anao. Ka hivavaka isika tompoko. Aoka isika hivavaka amin'ny fanahy, tena amin'ny fanahy, araka ny nambarako teo. Satria ny Ray dia mitady antsika olombelona hivavaka amin'ny fanahy, satria Izy dia fanahy. Ka aoka ny fanahinao mihitsy no hanatona an'Andriamanitra. Adinoy ny manodidina anao, adinoy ny momba anao, fa aoka ianao tena hihaona tanteraka amin'ny Tompo. Aoka ny fanahinao hihaona tanteraka amin'i Yeshua HaMashiah, satria Izy irery no Andriamanitra. Eny manatona an' i Jesosy, dieny mbola misy ny fotoana, dieny mbola misy ny fotoana, satria miandry antsika Izy, miandry antsika Izy hiverenantsika eo Aminy, hoe teo amin'ny Tompo ny tenanao. Eny, tia antsika Jesosy. Jesosy malala ô. Indreto izay Jesosy malala ô, mandohalika Tompo eo anatrehanao. Misaotra Jesosy ny amin'ny teny fohy nomenao anay, saotra Fanahy Masina. Satria Fanahy Masina ô, Ianao dia te hanova anay foana, Ianao dia miantso anay foana mba hibebaka izay. Hiala amin'ny ratsy rehetra mba ho tafiditra any an-danitra. Fanahy Masina malala ô, indreto izahay mandohalika eo anatrehan'ny seza fiandriananao. Indreto izahay Tompo, satria Ianao ilay telo fa iray, Ianao ilay Ray, Ianao ilay Zanaka, Ianao ilay Fanahy Masina. Jesosy ô, misaotra ny amin'ny teny mamy nomenao Jesosy, satria Tompo ô, tianao izahay. Tianao izay Jesosy ô, ho arovanao tahaka ny ataon'ireny akoho amin'ireo zanak'akoho ao ambany elatrany. Jesosy ô. Mifona aminao Jesosy ny amin'ny tsy fahamendrehanay tsirairay avy. Mamelà anay Jesosy satria mpanota izay Tompo ô. Mpanota tsy mendrika izahay. Jesosy malala ô, mamelà ny helokay. Mamelà ny tsy famendrenay Jesosy ô. Zinona moa izay Tompo malala ô, nefa mbola tiavinao ihany, mbola tadiavinao Jesosy ô, mba hiverina aminao Jesosy. Ny andro ahavelomanay Jesosy ô, dia tombon'andro mbola afahanay Tompo mibebaka eo anatrehanao. Eny. Raha mbola misy souffle de vie ianao, isika amin'izao fiainantsika izao dia mbola famindram-po. Famindram-pon'Andriamanitra mibebaha, mibebaha. Tompo mibebaka aminao aho Jesosy, misaotra anao Jesosy satria maro no efa tsy afaka intsony ny mibebaka Jesosy. Maro Tompo no tsy afaka intsony nefa maniry hibebaka. Fa izay Jesosy ô, dia mbola namindranao fo namindranao fo Jesosy o ka misaotra anao Jesosy o mamelà ny heloka anao mamelà ny heloka anao ifonako aminao ny tsy famendrehako rehetra ifonako aminao Tompo ny tsy famendrehako rehetra Jesosy o satria mazava ny teninao Jesosy o impiry izay Tompo malala o no tsy mankatoa anao Jesosy Impiry izay Tompo no tsy mihaino Anao Jesosy o, ka mangataka ny famindramponao. Aza miala aminay Jesosy o. Aza avelanao irery izay Jesosy malala o. Ok Ianao Tompo eo aminay mandrakariva. Mila Anao izay Jesosy malala o. Mila ny fanatrehanao. Aza mandao anay Jesosy o. Mangataka ny famindramponao. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy o. Sasao amin'ny ranao Jesosy o. Mba ho tena zanakao tokoa. Arovanao ao ambany tana maherinao Jesosy. Satria Jesosy o. Raha miala ao ambany tana maherinao izao Jesosy malalao dia very, very tanteraka, potika ny fiainanay Jesosy. Tompo malala o. Ianao no mpamindra fo sy miantra. Ary araka ny hira teo Tompo ô dia nirahanao zanak'ondry irery ihany no afaka manadio anay amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Jesosy ô, mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay Jesosy ô. Sasao amin'ny rànao izahay. Rànao sarobidy Jesosy ô. Rànao irery ihany no afaka manadio anay. Ilay ràn'ny zanak'ondry tsy misy kilema Jesosy ô. Tompo malala ô, indreto izay miantso ny anaranao. Mamelà ny helokay. Mamelà ny helokay Jesosy ô. Ny fierikerehanay zanak'olombelona. Mifona aminao Jesosy. Ny amin'ny tsy fahatokisanay Anao Jesosy indraindray. Mifona aminao Jesosy o. Tompo malala impiry izahay no mandeha araka ny fisainanay. Impiry izay no mandeha araka ny fisainanay Jesosy ka mifona aminao. Mifona aminao Jesosy o. Mamelà anay. Mamelà anay Tompo o. Diovy amin'ny ranao izahay. Diovy amin'ny ranao Jesosy malala o. Diovy ny fisainanay tsirairay avy Jesosy o, satria Tompo o impiry zay mandeha araka ny fisainanay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny fisainanay tsirairay avy mba hadio. Sasao amin'ny ranao Jesosy o. Yeshua mila anao izay Jesosy. Mila anao izay Tompo malala o. Diovy amin'ny ranao ny fisainanay, mba hadio ho mendrika eo anatrehanao, mba ho mpanompo mendrika eo anatrehanao. Ianao irery ihany no lalana sy fahamarinana ary fiainana, ka mangataka ny famindram-ponao. Sasao amin'ny ranao ny fisainanay Jesosy malala o, mba tena ho zanaka mpankatò izay tsirairay avy, mba tena ho zanaka mpankatò izay tsirairay avy Jesosy o. Ka hanaiky eo anatrehanao mandrakariva Jesosy o. Eny Tompo satria Tompo ny helokay Jesosy o no mampiafina ny tavanao aminay Jesosy malala ka mamelà ny helokay. Mamindrà fo aminay Jesosy amboary izay amboary izay Tompo malala o. Ok Ianao Tompo hamindra fo aminay. Ok Ianao hamindra fo aminay Jesosy malala o. Eny Tompo ô, Ianao Jesosy a, te hanavotra anay tokoa Jesosy o. Eny Tompo ô, ny helokay no mampisaraka Jesosy a, mampisaraka Tompo ô anay Aminao. Ianao ilay Andriamanitra be fitiavana ka mifona Aminao, mifona Aminao Jesosy ô, mamindrà fo a, mamindrà fo aminay Jesosy malala o, amboary izay, avaozy izahay Jesosy Tompo o. Diovy amin'ny ranao ny masonay. Sasao amin'ny ranao ny masonay Jesosy o, mba hadio eo anatrehanao. Mba hadio anatrehanao Jesosy o. Ok Ianao Tompo hanala Jesosy o, ny tsy famendrenay rehetra, ny amin'ny fijerinay Jesosy o. Sasao Jesosy ny masonay tsirairay avy amin'ny ranao, mba hijery mendrika izay, mba hijery madio foana Tompo am-pitiavana Jesosy o. Eo anatrehanao Jesosy o! Tompo malala o! Mba hijery koa Tompo ny tsy hita dia ny any aminao Jesosy o! Satria mandalo izao fiainana izao Jesosy o! Ianao Jesosy no banjininay Tompo malala o araka ny teninao Jesosy malala o! Hoe saino ny zavatra any ambony any amin'ny toeranao Kristy. Eny Tompo ô, tenin'ny mpanomponao izany Jesosy ô. Eny Jesosy ô, tenin'i Paoly Apostoly izany Jesosy malala ô, ao amin'ny teninao Jesosy ô. Saino ny zavatra any ambony, any amin'ny toeranao Kristy Jesosy ô. Isaina ny any aminao izay Jesosy malala ô. Amboary ny fisainanay, diovy ny masonay mba tsy Mba tsy hifantoka amin'izao zavatra mandalo izao Jesosy o, amin'ity tany fandalovana ity Tompo o, fa mba hifantoka any Aminao. Fa mba hifantoka any Aminao, satria Ianao no Andriamanitra tsara indrindra. Jesosy o, diovy amin'ny Rànao ny masonay. Diovy amin'ny Rànao ny masonay Jesosy o, mba hadio Jesosy eo anatrehanao. Mba hadio eo anatrehanao, Jesosy malala o. Dia nitady Anao tokoa izahay araka ny fanahinay Jesosy o. Hitady Anao, tady Anao izay Tompo amin'ny fanahy Jesosy malala o. Ok Ianao Tompo hanamboatra anay. Amboary izay Fanahy Masina o. Amboary izay Fanahy Masina o. Eny mba dia araka ny Fanahy foana ny fiainanay andavanandro na andro na alina. Mba dia araka ny Fanahy. Eny Fanahy Masina amboary izay. Amboary izay Fanahy Masina malala fa mila Anao fatratra izay. Mangataka aminao koa Jesosy o. Dioviko Jesosy ny sofinay, izay reresin'ny sofinay. Izay renay rehetra tsy araka ny sitraponao, hiran'izao tontolo izao nandalo tamin'ny sofinay, ny teny ratsy nandalo tamin'ny sofinay, teniteny foana nandalo tamin'ny sofinay, dia ifonana aminao Jesosy o, ifonana aminao, diovy Tompo ny sofinay. Diovy ny sofinay Jesosy o mba tsy hitoetra anatin'ny fonay Tompo zavatra maloto rehetra henonay. Diovy ny sofinay Jesosy amin'ny rano soa. Diovy ny sofinay amin'ny rano soa Jesosy o. Ok Ianao hanadio ny sofinay Tompo amin'ny rano soa. Jesosy o mila Anao fatratra izay. Mila Anao fatratra izay Jesosy malala o. Tompo malala o diovy ko Jesosy ny vavanay. Ny vavanay, ny lelanay Tompo o diovy ny vavanay. Diovy ny lelanay Tompo malala mba hadio. Mba hadio Tompo ny lelanay Jesosy malala o. Eny Tompo mba hiteny zava-tsoa mandrakariva. Dia ny teninao Jesosy o. Ny fahasoavana avy aminao Jesosy o. Ary ny fahatsaranao Jesosy o. Sasao amin'ny ranao ny vavanay. Sasao amin'ny ranao ny vavanay Jesosy o. Diovy amin'ny ranao Tompo ny vavanay. Mangataka aminao Jesosy o. Ok Ianao hanadio ny vavanay. Hanadio ny lelanay amin'ny ranao soa Tompo o. Diovy Tompo ny vavanay. Ny teniteny foana rehetra tsy araka ny sitraponao Jesosy dia ifonako aminao izany. Ifonako aminao izany Tompo malala o, mifona aminao aho Jesosy o. Ny fiteny tsy mendrika rehetra, ifonako aminao izany Jesosy malala o. Ok Ianao Tompo hamindra fo amiko Jesosy o. Ny teny marary rehetra Tompo malala o, ifonako aminao izany Tompo o, izay tsy araka ny sitraponao Jesosy o. Diovy ny vavako Jesosy o. Diovy ny lelako Jesosy malala o. Ok Ianao Tompo hanadio ahy amin'ny rano soa. Tompo malala o mamindrà fo amiko Ianao. Ny teny rehetra Tompo raha nahatohina olona aho Jesosy o, na inona na inona izany Jesosy dia ifonako aminao izany. Diovy ny vavako Tompo o. Diovy amin'ny rano soa ny lelako. Diovy amin'ny rano soa ny vavako. Ny teny avonavona rehetra Jesosy malala ô diovy eto amin'ny Tompo ny vavanao. Eto amin'ny Tompo ny lelanao. Satria indraindray tsika miteny zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Mangataha famindram-po amin'i Jesosy. Diovy ny vavako Jesosy o. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy malala ô. Mba hahay hangina koa Tompo fa tsy hiteniteny foana Jesosy o. Tompo malala diovy ny lelako. Diovy ny vavako amin'ny teny rehetra Jesosy tsy araka ny sitraponao. Sasao amin'ny ranao soa Tompo ny vavako. Sasao amin'ny ranao soa Tompo ny vavako Jesosy o. Mba hadio. Mba hadio anatrehanao. Ifonako aminao izay rehetra tendrina tsy araka ny sitraponao. Diovy amin'ny ranao ny lelako Jesosy o, mba tsy ho hisy fitaka, mba tsy ho hisy fitaka, Jesosy o. Asio fiambenana ny varavaran'ny molotro Jesosy o, tahaka ny tenin'i Davida mpanomponao Jesosy o. Ok Ianao nisy fiambenana Tompo ny varavaran'ny molotro Jesosy malala o, Tompo malala o, ok Ianao Tompo hanisy fiambenana ny vavako. Ho entiko aminao koa Jesosy ny tanako. Diovy amin'ny ranao ny tanako, Tompo, izay nokasihin'ny tanako, izay noraisin'ny tanako tsy araka ny sitraponao. Aoka Ianao, Tompo, hanadio, Jesosy, ny tanako amin'ny ranao soa, amin'ny ranao soa. Diovy amin'ny ranao soa, Jesosy, ny tanako, Jesosy o. Diovy amin'ny ranao soa ny tanako Jesosy malala o. Ok Ianao hanadio ny tanako amin'ny ranao soa Jesosy o. Ny tongotro Jesosy o, izay nandehanan'ny tongotro tsy araka ny sitraponao. Ok Ianao hanadio ny tongotro amin'ny ranao soa. Diovy Jesosy amin'ny ranao soa ny tongotro. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy o, ny tongotro. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny tongotro. Ny fandrika Tompo izay nandehanako rehetra, izay nisy dia fandriky ny navelan'ny fahavalo Tompoko Anao hanadio Tompo amin'ny ranao soa ny tongotro. Eoka Anao Tompo, Ianao irery ihany no afaka manafaka ahy amin'ny tsy fahamarinana rehetra Jesosy malala ô. Ianao Tompo no mandoro amin'ny ranao ny asan'ny fahavalo rehetra Jesosy malala ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny tongotro. Jesosy malala ô. Hoentiko aminao koa Tompo ny foko. Ny foko Jesosy malala ô. Ao anatin'ny foko no tena aina Jesosy o. Eny, eto amin'i Jesosy ny fonao. Eto amin'i Jesosy ny fonao, ny fisainana rehetra dia avy ao anatin'ny fo avokoa izany ny tetika rehetra eto amin'i Jesosy. Jesosy entiko aminao Jesosy ny foko Jesosy o. Diovy ny foko Jesosy amin'ny ranao soa. Diovy ny foko amin'ny ranao soa Jesosy malala mba ho mendrika eo anatrehanao. Mba ho mendrika eo anatrehanao Tompo malala diovy ny foko Tompo. Diovy ny foko Tompo amin'ny ranao soa Jesosy malala o. Ok Ianao Jesosy ô, hiditra an-tsehatra Jesosy ô, hanala ny efitrefitra rehetra Jesosy ô, hanala ny saina rehetra tsy mendrika Jesosy ô, hialana ny zavatra tsy araka ny sitraponao Tompo malala ô, ok Ianao Tompo ô, hanome fo nofo ahy. Oka Tompo fo nofo tokoa Jesosy ô, ahy handefitra Jesosy ô, ahy handefitra amin'ny zavatra rehetra Jesosy malala ô, amboary ny foko Jesosy ô, amboary ny foko, Ary koa Tompo mba ho fo tsy mora tezitra Jesosy o! Mba ho fo tsy mora tezitra Jesosy o! Tompo nalamboary ny foko Jesosy o! Ok Ianao Tompo anala ny fo vato ato anatin'ny foko Jesosy o! Alao ny fo vato Jesosy o! Alao ny fo vato Jesosy o! Ok Ianao hanome fo nofo ho ahy. Mangataha fo nofo amin'i Jesosy mba tena hiova mihitsy ny amin'ny fonao. Mba hiova tanteraka. Teraka isika anatrehan'i Jesosy, mba tena hanaiky an'i Jesosy amin'ny zavatra rehetra, mba hiala ny fizahozahoana, hiala amin'ny toetra tsy mendrika rehetra, hiala amin'ny fanamarinan-tena, hiala amin'ny fitondrasana ny tenantsika manokana, fa aoka isika tena hitondra ny tenantsika amin'i Jesosy. Jesosy ô! Amboary ny foko Jesosy ô! Mba hiala amin'ny fizahozahoana Jesosy malala ô, diovy ny foko. Tompo malala ô, mba hahay hanetry tena Jesosy malala hoe fo hahay hanetry tena Jesosy malala ô. Tompo malala ô, aoka Ianao Tompo hanamboatra ny foko hahay hankatò Anao foana Jesosy malala ô. Tompo malala ô, mba ho anisan'ny zanakao ambanin'ny tana maherinao aho Jesosy ô. Mba ho anisan'ny zanakao ambanin'ny tana maherinao aho Jesosy malala ô. Tompo malala ô, aoka Ianao ny hanome fifaliana ahy Jesosy anatin'ny foko. Ianao ilay Andriamanitry ny fifaliana, Andriamanitry ny fifaliana, Rain'ny fahazavana Ianao Jesosy ô. Aoka Ianao hanome fifaliana anatin'ny foko Jesosy malala ô. Aoka Ianao hanome fifaliana anatin'ny foko Jesosy malala ô. Aoka Ianao Tompo hanamboatra ahy ka misaotra Anao Jesosy ô. Misaotra Anao Jesosy ô. Sotroiko ny rànao Jesosy ô. Sotroy ny ràn'i Jesosy na dia tsy hitanao ara fa ny ràn'i Jesosy dia eo, ny ràn'i Jesosy tena efa tena vonona ianao raha tena mahatsapa tokoa ianao an fa amin'ny fanahy dia ny Tompo eo aminao. Eny, eny. Tompo ô sotroko ny rànao Jesosy, sotroko ny rànao Jesosy, sotroko ny rànao Jesosy hanadio ny taovako rehetra, hanadio ny taovako rehetra, sotroko ny rànao Jesosy ô, hanadio ny taovako rehetra, hanadio ny taovako rehetra, ny rànao Jesosy malala ô, hikoriana anatin'ny taovako, hikoriana anatin'ny amin'ny lohako hatramin'ny faladiako, Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny momba ahy manontolo Diovy amin'ny ranao Jesosy ô Mikoriana amin'ny lalan-drako Anatin'ny taovako zavatra izay nohaniko tsy araka ny sitraponao Tompo dia dorako amin'ny ranao Jesosy ô Dorako amin'ny ranao Jesosy ô Levoniko amin'ny ranao Jesosy ô Aoka ny ranao hikoriana anatin'ny taovako Jesosy ô Andoroko Tompo loharanokaretina rehetra aretina tadadiforona dia dorako amin'ny ranao izany Jesosy ô Dorako amin'ny ranao zany Jesosy o, ny aretina rehetra tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana amiko fa dorako amin'ny ranao zany Jesosy o, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao Jesosy malala o, ka aoka Ianao Tompo handoro izay aretina tady niforona anatin'ny tenako Tompo malala o, ranao Jesosy o, ranao Tompo ilay ra sarobidy, ilay ran-zanak'ondry, sotroko ny ranao Jesosy malala o, sotroko ny ranao Jesosy malala o, misaotra Anao Jesosy. Misaotra Anao Jesosy. Tompo malala ô, mivavaka izahay Tompo ô, ho an'izao tontolo izao, ho an'ny zanakao eran-tany Jesosy ô. Mitondra an'izy ireo izay Tompo malala ô eo anatrehanao. Tompo malala ô, aoka Ianao hampahery ny tsirairay avy, hanamboatra ny tsirairay avy Jesosy ô. Aoka Ianao Tompo ô, hanafaka an'ireo mijaly Jesosy. Hanafaka an'ireo mijaly Jesosy ô. Mitondra am-bavaka izay Tompo, ny amin'ny zanakao tsirairay avy eran-tany Tompo tafio ny herinao mba tsy ho reraka, mba tsy ho reraka Jesosy ô, ok Ianao Tompo hanavotra izay mifatotra Jesosy ô, hanafaka Tompo izay mijaly Jesosy ô, mivavaka ho an'izy ireny aho Jesosy malala ô, ok Ianao hiditra an-tsehatra Jesosy ô, hamaha ny fatoran'izay voafatotra Jesosy ô, Tompo malala ô, ok Ianao Tompo hanafaka zanakao tsirairay avy. Jesosy malala o, mibebaka ho an'izy ireny Tompo malala o. Tompo entiko aminao koa Jesosy o, izao tontolo izao Jesosy o. Izay olona mbola anatin'izao tontolo izao Tompo malala o, izay mbola nihodina taminao, izay mbola tsy ao ambanin'ny tana-maherinao Tompo malala o, mibebaka ho an'izy ireny Tompo malala o, aoka Ianao Tompo hanova an'izy ireny, hikasika an'izy ireny Ray malala o, kasiho Jesosy o, Reny olona mbola tsy ao aminao reny Ray malala ô. Aoka Ianao Ray hitaona an'izy ireny, hitaona an'izy ireny Ray malala ô, ho ao amin'i Jesosy, satria araka ny Teninao Jesosy ô, hoy Ianao Jesosy hoe, Tsisy mahay manatona Ahy raha tsy efa nitaomin'ny Raiko izay any an-danitra. Ka aoka Ray malala ô, Ianao hitaona an'io olona izay mbola any ivelany hivala ho eo Aminao Jesosy ô. Ray malala mangataka ny famindram-ponao, mibebaka ho an'izy ireny. Mibebaka ho an'izy ireny Ray malala ô! Eto eo amin'i Jesosy Ray malala ô! Reo olona mbola voafatotra, reo olona mbola mila famonjena, eny Ray malala satria teo aloha dia toy ireny koa, toy ireny koa teo aloha Ray malala ô! Ka aoka Ianao hikasika an'izy ireny, hitaona an'izy ireny ho eo amin'i Jesosy. Miangavy Anao aho Ray malala ô! Mbola maro izy ireny. Eny, araka ny teninao Jesosy o, tsy tonga hitady ny, tonga Ianao hitady ny mpanota Jesosy o. Eny, Tompo malala o, ny mpanota no tonga ho avotanao Jesosy malala o. Tonga Ianao Jesosy o, hanavotra ny mpanota Jesosy malala o. Eny Jesosy o, reny Tompo no marary Jesosy o, ka mangataka aminao aho Jesosy o. Eny Tompo malala o, Ianao tsy tonga hitady ny marina Ianao fa ny mpanota mba hibebaka Jesosy o. Ka ok ianao Jesosy o, hitady hanamboatra an'izy ireny Tompo malala o, amboary i Jesosy o, amboary i Jesosy ny mpanota Jesosy malala satria izay koa dia mpanota tsy mendrika Jesosy o, aoka ianao hitaona ny tsirairay avy ho ao anatin'ny valanao, aoka ianao hitaona ny tsirairay avy ao anatin'ny valanao Jesosy o, mamindrà fo, mamindrà fo, mamindrà fo amin'ny olombelona izay noforonin'ny tananao Ray malala o. Jesosy malala mangataka ny Fanahy Masinao. Ok Ianao Fanahy Masina ameno anay. Ok Ianao Fanahy Masina ameno anay. Fenoy Anao aho Fanahy Masina o. Fenoy Anao izay Fanahy Masina o. Mila Anao izay zanakao tsirairay avy eran-tany. Mila Anao izay zanakao tsirairay avy eran-tany. Fanahy Masina malala o fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahin'ny fahamarinana. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina ô. Amboary izay. Amboary izay Fanahy Masina ô. Fenoy Anao izay. Eny Fanahin'ny fahendrena. Omeo fahendrena izay. Satria raha tsisy fahendrena izahay dia tsy Handroso any aminao mihitsy. Omeo fahendrena izay ahaizanay mandeha araka ny sitraponao. Ahaizanay mandeha araka ny sitraponao. Mangataka fahendrena avy aminao aho Jesosy. Mangataha fahendrena amin'ny Tompo ianao Tompoko. Mangataha fahendrena amin'ny Tompo. Satria manome malalaka an'izany ny Ray. Ka mangataha amin'ny fahendrena satria tsika tsina tsy mendrika isika. Tsy mendrika isika. Ray malala o mangataka fahendrena avy aminao aho Ray o. Omeo fahendrena aho Ray ahaizako mandeha, ahaizako mandeha mba ho tody any aminao. Ampianaro aho Jesosy o, ampianaro aho Jesosy o, omeo fahendrena aho. Ampianaro aho Jesosy ahitia koa, eny omeo koa ny fanahin'ny fitiavana, eny ampianaro koa aho hitia ny olona rehetra. Ok Ianao Fanahy Masina hanome ahy ny fanahin'ny fitiavana ahaizako mitia ny olona rehetra. Eny Fanahy Masina ô, Fanahin'ny fahazavan-tsaina, azavao ny saiko, azavao ny saiko, azavao ny saiko, mba hahita mandrakariva, hahalala mandrakariva izay sitrakao. Eny, azavao ny saiko, azavao ny masoko, mba hahita ny tsy hita, Fanahy Masina ô. Eny Fanahy Masina ô, Ianao ilay Mpampianatra mahery, Ianao lehibe indrindra. Ianao irery ihany no afaka mameno anay ka fenoy Anao Fanahy Masina o! Fenoy Anao Fanahy Masina o! Eny Fanahin'ny fanasitranana, aoka Ianao hanasitrana ny aretina rehetra, Fanahy Masina o! Aoka Ianao hanasitrana anay, aoka Ianao hanasitrana izay tsy salama, Fanahy Masina o! Aoka Ianao Fanahy Masina hameno anay, Fanahy fiton'Andriamanitra. Fanahy fiton'Andriamanitra, fenoy Anao Fanahy Masina o! Fenoy Anao Fanahy Masina o! Mila Anao fatratra, mila Anao fatratra, fenoy Anao Fanahy Masina o! Ok Ianao hanasitrana anay, Fanahy fanasitranana, Fanahy fanasitranana, Ianao ilay Fanahin'ny Ray, Ilay Fanahin'ny Ray, Ilay Fanahin'ny Ray, misaotra Anao Fanahy Masina o! Misaotra Anao Fanahy Masina. Masina ô. Misaotra Anao Fanahy Masina ô. Misaotra Anao Fanahy Masina ô. Eny, misaotra Anao Fanahy Masina ô. Midera mankasitraka Anao. Midera mankasitraka Anao. Mibebaka koa zay Jesosy malala ô ny amin'ny izao tontolo izao, ny amin'ny guerre partout. Mifona aminao Jesosy amin'ny zavatra misy eran-tany. Mamindrà fo Jesosy ô, eny efa nanambara Ianao fa tsy maintsy ho tonga izany. Araka ny teninao ao amin'ny bokin'i Matio 24, fa mifona zay Jesosy ho an'ny guerre eran-tany Jesosy o. Mamindra fo Jesosy amin'ny olonao tsirairay avy Jesosy o, ao anatin'ny guerre. Mamindra fo Tompo o, mamelà an'izy ireo Jesosy malala o. Avoty Jesosy ny olonao tsirairay avy Jesosy o. Eo koa Tompo zavatra hafa miseho eran-tany. Mivavaka zay Tompo ho an'izy ireny. Jesosy malala o eo koa ny tanindrazanay Jesosy malala o ok ianao Tompo malala anisy ny paix ao an-tanindrazanay anisy ny filaminana ao an-tanindrazanay Jesosy malala o avoty Jesosy ny gasy afaho amin'ny fatotra rehetra Jesosy o ok ianao Tompo ampisy ny fankatiavana amin'ny samy malagasy ok ianao Jesosy malala amindra fo amin'ny tsirairay avy ok ianao Tompo Hiditra an-tsehatra Jesosy hampisy ny fankatiavana Jesosy ô mba tsy ho hisy rà mandriaka ao an-tanindrazanay Jesosy malala ô mitondra an'i Madagasikara ao Jesosy eo anatrehanao mitondra an'i Madagasikara Jesosy ô ok Ianao Tompo ô hanamboatra ny tsiraray avy ok Ianao Tompo ô hampisy fitiavana ny tsiraray azy tsiraray avy mba hifankatia ny gasy tsiraray avy Jesosy ô Aoka Ianao Tompo hanamboatra ny tsirairay avy. Mangataka ny famindramponao Jesosy ô. Amboary Jesosy ny Malagasy. Amboary Tompo ny tsirairay avy mibebaka ao Jesosy ho an'izy ireny. Mibebaka ho an'ny gasy tsirairay avy Jesosy malala ô. Eny Tompo malala Ianao mpamindra fo Tompo. Na ny metisy izany Tompo ô. Na ny gasy Tompo dia mamindra mamindra fo Jesosy ô. Mibebaka Tompo ho an'ny gasy. Mibebaka Tompo ho an'ny gasy. Amboary Jesosy ô. Amboary Jesosy ny Malagasy. Ok Ianao Tompo anisy ny filaminana ao an-tanindrazanay Jesosy o. Amboary Tompo ny tanindrazanay mamindrà fo Jesosy amin'i Madagasikara. Mamindrà fo Jesosy amin'ny olona ao Madagasikara Tompo malala mba hifankatia. Mba hifankatia Tompo malala o. Eny Tompo Ianao no Andriamanitra lehibe indrindra be fitiavana ary tsy hisy toa Anao. Ary tsy hisy toa Anao. Jesosy malala o. Ianao irery ihany no ho Tompo. Poina anao nankalazaina Jesosy malala ô. Tompo ô, misaotra Anao ny amin'ny fotoana teto. Misaotra Anao Tompo ny amin'ny vavaka vita teto. Ny dera ho Anao Jesosy, ny haja ho Anao Jesosy ô. Mankalaza Anao Adonai. Manaja Anao El Shaddai, manaja Anao Eny Rapha, misaotra Anao, misaotra Anao Elohima. Midera mankalaza Anao, mankasitraka feno, mankasitraka feno ny amin'ny fotoana teto. Mankasitraka feno Tompo malala o, ny amin'ny fitiavanao. Misaotra Anao Fanahy Masina nitarika ny fotoana teto. Misaotra Anao Fanahy lehibe indrindra, Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Misaotra Anao ny amin'ny famindram-po. Misaotra Anao ny amin'ny fahatanterahan'ny fotoana teto. Misaotra Anao Ray malala o. Mendrika ho deraina Ianao. Mendrika ho deraina Ianao Ray malala. Mendrika karazaina Ianao Jesosy o. Misaotra Anao Jesosy ny amin'ny teny nomenao anay Jesosy o. Eny, teny mamy nomenao anay. Eny, misaotra Anao Jesosy o, ka ny voninahitra ho Anao, ny dera ho Anao, ny haja ho Anao Jesosy o, hatramin'ny taloha indrindra tsy ankehitriny ary mandrakizay doria. Misaotra Ray malala o. Aleloia, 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 aleloia. Amen. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, isaorantsika an'i Jesosy ny amin'ny fotoanantsika anio. Izay ny fotoanantsika anio an, dia amin'ny herin'ny amin'ny heriny indray tsika mihaona eto an, raha mbola tsy tonga ny Tompo na mbola tsy miala eto ny Ray amintsika tsirairay avy. Izay raha tompoko dia mandra-pihaona indray an, dia tahian'ny Tompo daholo an, dia mahereza hatrany tompoko an. Aleloia. Amen. Veloma tompoko.